توافق فاينا؟ فاندارني رانا في غنا نريفي. عندو دكيل. Miarabana reuretra, zaefa iopututre faita lafta antenoku amti andru anruaniti. Ari manunna vetran ni fandisena, ni fitayina, ni faumbiazana, ba weu amnaru tsrarayavi anruan arem zotona ti avtsike isof. Manunna zanmantiau, sati aenandremant, ary vitan'Andriamanitra ny manamarina ny teny sy ny tsodrano ataon'ny mpanompon'Andriamanitra. Ahoana ho amin'ny Baiboly? Ahoana ho amin'ny Baiboly? Hoy Paoly Apôstôly any amin'ny Korintianina voalohany any toko fahatelo andiny fahasivy. Fa mpiara-miasa amin'Andriamanitra izahay. Misy dikany izay teny nataon'i Paoly izay. Hoe mpiara-miasa amin'Andriamanitra izahay. Ary ahoana ihany koa hoy ny faminaniana izay nampitoran'Andriamanitra ny Isaia mpaminany any amin'ny bokyny Isaia toko faefatra ny fapolo andiny fahenamboroapolo fa mahato ny teniny mpanompoko aho ary matateraka ny saina atolotro ny hirako. Misy dikany ihany koa izay teny nampitoran'Andriamanitra any Isaia mpaminany izay. Manamarina izany izao zavatra tantarako aminareo izao dia tantara tamin'ny androny Elisa le izy. Matonga anazava zany aminareo matsy matonga anareo tena hoe ino ary andray an'le teny sy ilay tsodrano ataoko teo hoe ny fandresena ny fitahina ny fombiazana ny hoe ho aminareo amin'ity androanio ity sy amin'izao taona dia avintsika izao. Mpanjaka faharoa toko faefatra no misy an'izay tantara tamin'ny androny Elisa izay. Ao amin'io mpanjaka faharoa toko faefatra io dia ahitana tantarana vehivavy anankiray, vehivavy mpanankarena, tena mpanankarena, vehivavy tena hoe nanana ny ampy teo amin'ny fiainana. Fa saingy indrisy tsy nety nazaza izy, tsy mbola niteraka izy, zay ngamba ny fomba ilazana azy. Fa ny nampiavaka an'ity vehivavy ity kosa tamin'izany fotoana izany, na dia mpanankarena aza izy, dia mba tena hoe nanompo an'Andriamanitra tamin'ny fony rehetra. Tena arabaka teny nalompo an'Andriamanitra tamin'ny fony rehetra ary niendrika ny entiny nanompony an'Andriamanitra tamin'izany fotoana izany dia ity ny famatsiana sy ny fanoanana mpanompon'Andriamanitra. Tamin'izany izy mihitsy no namatsy sakafo, namatsy zavatra be dia be ho an'ny Elisa mpanompon'Andriamanitra. Izy mihitsy no nanome efitrano mba ipetrany Elisa tamin'izany fotoana izany nandritry ny fivaniana sy ny asa fampona nataony ity mpanompon'Andriamanitra ity tao Sônema. De zay foana zany niainany ity ramatoa ity tamin'izany fotoana izany. Tateoriana azy dia tapa-kevitra ilay mpanompon'Andriamanitra tao hoe Elisa fa hitsodrano an'ity vehivavy ity mba hitoejaza, mba hiteraka, mba ananjanaka. Natonga ny Elisa moa tapa-kevitra fa hitsodrano ity vehivavy ity ho amin'izany fahasoavana izany satria tena nino izy, nino Elisa fa mpiara-miasa amin'Andriamanitra tokoa, nino Elisa fa azon'Andriamanitra ho amarinina ny teny sy hitsodrano ataony. De ny ampiantsoandra vehivavy izy mba ho tsofina rano. De eno tsara ke ny teny nataon'ny Elisa tamin'izany fotoana izany vakitsika to amin'ny mpanjaka faharoa toko faefatra andininy fa efatra ambin'ny folo sy fadimy ambin'ny folo. Eno tsara voasoratra amin'ny anaran'i Jesosy. Ary hoy Elisa, fa inona ary no atao anao? De namaliky azy hoe tsy hitanao va fa tsy mananjanaka izy sady efa antitra ny lahy? Ary hoy Elisa, antsoy ary izy. Ary noho ny nantsony izy de nitsangana teo ambaravarana. Tapa-kevitra Elisa fa hitsodrano azy de nasaina natsona ravehivavy mba ho tsofina rano, mba ho tsofina rano, mba hitoejaza, mba hiteraka, mba ananjanaka toy ny vehivavy rehetra. De rehefa tonga teo lay ramatoa mpanankarena lay namatsy an'Elisa
le nanouan en Elisa tam ni asa fampoun. De son te en Elisa tam, yom ni di fane be foul. De wiz, rambi am fton, ravun tona tu zau, de itru sajala yanao. Ratunga ni ftona, kak zau ziz, de itru sajala yanao. Sezan tsudano, naton Elisa tam. De yinna weno nusew, yinna ntraga. Tatara in baibuli, fa refa nierna tkuntona. Dia teraka somatsara, tera da, itira matu iti. Teraka tamnya lalani ten, tamnya lalani tsudrano, naton panupunandre mantra tamini. Yenu tsari yen volazo mnidi fa fita bifulwe. Kwanefa nananana katkur rave vavi. Kanunierna ton, dia tera da isi, tamle ftona, nulla sain Elisa tamini. Riavana, yana rose maita simandria, amso uri zau. Nu tatareko tamna reu, zan tatar zan. Mba inu na reu, mba inu na reu. Fa, watona reman tamna reu yankyo, leten natok tiari alu. We, ni fandrisen, ni fitayin, ni fiadanana. Watona reman tamna reu tkua ni zanya nyu, si antitona tiavtsikia iti. Si ma presa karam tena zan, fa tena reslat, tena babu mfuku, fa ainandremant, arfita nandremantra, ni anamar nizanya, yewe mini, fiana nareu, ratuka, minu ya nareu, ratuka, reslata, nyamsoteni, atokusau ya nareu. Tu nifabdira na yani nifamu zai, tena mbaraku zai, fa tena lua yevt, yetu kwa nareu, yeveru kwa famu nandremant, izite, Lua yevta huya uyetu kwa nareu, amti andondwa nitia, tezou. Nato nandremanta andresi, nyuli nandremanta reetu, simisa vana, fana iza na iza, vilkundrei, nato nandremanta andresi, nyuli nandremanta reetu, amti toniti. Ari, tzvita zan, fana to nandremanta utayina, sina to nandremanta awubi, amzai atau yanchuwa. Mitena zany matseo satria maro amin'ny olon'Andriamanitra, maro amin'ny kristiana, tahaka antsika izao, tahaka anareo, no tsy matsapa fandreseny zany mihitsy izy eo amin'ny fiainana. Ary na izy ary dia mamelika fanontaniana amin'ny tenany hoe efa mba ela ihany no nalorako ny fiainako an'Andriamanitra, ny nanekeko an'i Jesosy Kristy ho tompoko mpamonjy ahy, kanefa manakakitriny ohatrany tsy mbola tena tsapako zany teo amin'ny fiainako ny fandresena. Ny zavatra tsapany na ny zavatra hitany dia izao, resy lava foana izy, tena resy lava foana izy, na manoloana ny olana mora sy olana mafy be, na manoloana ny ady mora na ny olana mafy na ny ady mafy be, dia resy foana izy. Asa mety isan'ireo olona tahaka izany angamba ianao izay mahita sy mandre ahy amin'izao fotoana izao? Mety ho isan'ny olona tahaka izany angamba ianao, ia. Ary raha mahita fandresena ary ny olon'Andriamanitra sasany na ny kristiana sasany dia apahany tsombotsombony, izay ihany no hitany, apahany tsombotsombony. Fa raha tena hoe fandresena feno, fitahiana lehibe, fombiazana goavana amin'izay atao, tsy tena misongadina eo fiainan'le izy. De hoy iaho hoe riavano, ry mpiaino malalo, tsy normaliny zany, tsy normaliny zany, tsy normaliny zany raha ohatra ka tena hoe mpino kristiana anao, raha ohatra ka tena hoe efa nandray an'i Jesosy anao, raha ohatra ka tena hoe efa manana an'i Jesosy Kristy velona ao anatinao ianao. Tsy mila zavatra hafahafa tahaka izany ny tompon'Andriamanitra, ny fizahan-toetra mety misy, fa ny fizahan-toetra nge tompoko tsy hoe mandra-pahantotra na mandra-pahafotsovolonao na hoe mandra-pahafatinao, hoe mandala ny fizahan-toetra, mandala ny fitsapa-toetra. Fa amin'ny akabeny ny olon'Andriamanitra rehetra, ny voakan'Andriamanitra rehetra, anisan'izany ianao izay mahita sy mandre ahy, dia natao andresy, natao hotahina, natao aomby amin'izay atao. Ianao tsara nge ty tantarako aminareo ity ao amin'ny mpanjaka faharoa toko fa sivy ambin'ny folo no jerentsika,
panjaka faro toko fasi ambe fulwa de vakitsika ny andinin'ny voalohany sy ny andinin'ny fahatelo ino tsara voasoratra ao ary nandritra izany Ezekia mpanjaka de nandritra ny fitafiana izy sady ny tafilamba fisaonana ka lasa niditra tao an-trany Jehovah ary izy zany iraka ny Isaia Eliakimo lehibe ny tao an-dapa sy sebina mpanoratra ary ny lohan'ny mpisorona samy tafilamba fisaonana ankany amin'ny Isaia mpaminany zany akamozy ary ora taminy izao no lazain'ny Ezekia andro fahoriana sy famaizana ary fanalambaraky ity andro ity fa mi aompiterana ny zaza nefa tsy misy hery iterana azy mazava ny voalaza nandalo olana sy ady tena hoe mangotrakotraka be mihitsy a Ezekia tamin'izao fotoana izany tena hoe mangotrakotraka le olana sy le ady satria noariny tahaka an'ireny vehivavy renim-pianakaviany hiteraka ireny kanefa tsy manana hery iterahana tsy manana hery amoanan'la zaza de ianao mahafantatra hoe inona mety hitranga raha tahaka izany tokoa no manjoan'ilay renim-pianakaviana azo antoka fa ho faty lay zaza satria sempotra ao an-kibo ao tara fotoana tara fivoahana ary na de ny aindehibe ny an'lay renim-pianakaviana azy a atahorana ho afoy tahaka izany no nandraisan'ny Ezekia an'ilay olana sy lay adina ngotrakotraka natreny tamin'izany fotoana izany de teo alohan'izay teny izay de hoy andriamanitra taminy zao ny voalaza atao amin'ny mpanjaka faharoa toko fa sivy ambin'ny folo de andininy fahaenina ary hoy Isaia taminy ambara ho amin'ny tomponareo hoe izao no lazain'i Jehovah aza matahotra ny teny efa renao de izay nanompany retsy ankizy lahy ny mpanjaka ny Asiria retsy ahy fa indro izao efa anisy fanahy ao anatiny ary areo sisio izy ka hiverina ho any amin'ny taniny de ataoko lavitsavatra any nyteny tamin'ny Ezekia andriamanitra hoe Ezekia ô mpanompoko nge anao e oloko nge anao e zao nge no nanendry anao mba ho mpanjaka ny jody e ary fangatsy fantatrao ny fa zany ny andriamanitra ao zany no mianao zany mandray an-tananao zany mandray andraikitra anao ka nahoana mitepitepy anao nahoana ny manay anao nahoana matahotra be tahaka izany ianao aza matahotra anao ry Ezekia aza matahotra anao aza matahotra mihitsy ianao andraikitra ianao satria oloko satria mpanompoko satria aky zao miteniko aminao ry Ezekia hoy andriamanitra taminy a hitrantsehitra ami'ity iady ity ao ka andehafa siso nyresaka andeha potsitsofony reto favalinao reto reo mantsy miseho nanopa miseho manao tsinitsinina ho alefalefa koa ny sisondresaka rumeur mba toka azy ireo tsitro amin'ny tany misy anao tsitro amin'ny tany zay fehezinao ka fa hiverina any amin'ny taniny izy de ino tsarake voalaza amin'ny divaroapolo hoe ary Isaia zany kamosa dia naniraka ankany amin'ny Ezekia nanao hoe izao no lazainy Jehovah andriamanitry ny Israely lay fitaraina nataonao tamiko ny amin'ny sankeripa mpanjaka ny Asiria de efa nyhoenoko mbola anao mafisin'andriamanitra hoe Ezekia ô ianao oloko zao mpanomponao efa henoko hatramin'ny ela ny fitarainanao efa henoko zany efa henoko zany entre parenthese a zao ny vaovao mahafalembarako aminareo raha tena mpino kristiana anao tena olon'andriamanitra anao ny vavaka nataonao hatramin'izay io tompoko efa henin'andriamanitra efa voarain'andriamanitra dika de hoe amaly anao izy fa saingy miandry ny fotoanany andriamanitra mino a zany ianao amaly anao io andriamanitra io fa saingy miandry ny fotoanany andriamanitra lay fitaraina nataonao tamiko i andriamanitra tamin'ny Ezekia efa eniko efa ny hoenoko zay le voalaza ny baiboly ry havanao tahaka izany mihitsy no tian'andriamanitra hitondrana anao amin'ity androandroany ity amin'izao taona di avintsika izao tian'andriamanitra avaoko ho mpandresy anao tian'andriamanitra avaoko ho amin'ny fitahina ianao tian'andriamanitra ho avaoka ho amin'ny fambiasana amin'izay taonao ianao ianao nge olon'andriamanitra e ary lay izy atr'izay atr'izay no andriamanitra ivavahanao izy no rain' jesosy kristy izy any koa no rainao sarobidy amin'ny toy ny anak'andriamaso ianao tena sarobidy amin'ny arabaky teny mihitsy ka eto zany amin'ity androandroany ity amin'ny mampanompon'andriamanitra dia manambara mpabe maso manambara mpasahina eo mba mifahasorafany masina ary amin'ny anaran'i Jesosy zao no teniko
amin'ny anaran'i Jesosy ataon'Andriamanitra ho mpandresany ianao ho tahinany ianao ary hoentin'Andriamanitra amin'ny fombiazana ianao amin'ity taona diavinao ity. Raha manaiky an'izany ianao dia miteny ianao hoe amen. Ho tanteraka amiko anie izany. Ankoatran'ilay tantara no tantaraiko teo indray dia izao nilaza Andriamanitra tamin'ny andron'ny apôstoly fa efa nomen'Andriamanitra antsika fandresena, tsy fotsy mbola ary akory tsika, fotsy mbola nisy akory ianao, tsy mbola nitorotoroana tao kipo anao, tsy mbola nisy akory zany atao ray aman-dreninao zany dia efa nanomana fandresena ho antsika ny tompon'Andriamanitra. Korintiana voalohany tompo dimy ambin'ny folo andinyfa fito amby diapolo ao anao voasoratra isorana ny Andriamanitra zay nanome fandresena antsika amin'ny alalan'ny Jesosy Kristy tompontsika. Noho Jesosy efa ninonao, efa noraisinao, efa nomenao toerana ao anaty ary velona ao anatinao dia nilaza ny Baiboly fa efa nanome fandresena antsika Andriamanitra, tsy hoe mbola nome fa efa nanome fandresena antsika Andriamanitra. Ianao izay mahita sy mandre iazany amin'ity androandroany ity dia efa nataon'Andriamanitra ao anatin'ny klasy ny olona, natao andresy, natao hotahiny ary natao aomby amin'izay atao. Dia andao koa hivery antsika ilay tantara faharoa toko fa sivy ambin'ny folo teo hoe tantarain'ny Baiboly a tena magaga Andriamanitra. Izao ny teny nataon'Andriamanitra tamin'ny Ezekia andiny faharoa amby telopolo, koa izao nilazay Jehovah ny amin'ny mpanjakan'ny Isiria, tsy ho tafiditra amin'ity tanàna ity izy nandefa zanatsipika ho ato, nandefa na hitondram-pinga eo anoloany, na anandritra tofontana amelezana ity, ny lalan'izay ny aviany ihany no iverenana fa tsy ho tafiditra amin'ity tanàna ity izy, ho Jehovah. Fa hiaro ity tanàna ity aho ka hamonjy azy noho ny amin'ny tenako sy Davida mpanompoko. Mbola nanamafy Andriamanitra tamin'ny Ezekia hoe Ezekia ô, esorony tebitebe, esorony tahotra, esorony fanahina. Fa izao Andriamanitra ivavahanao, izao Andriamanitra ivavahanao dia andray andraikitra ny fiainanao, andray andraikitra ny fitantanana ny firenena ataonao. Fa io fahavalonao io zano mandray andraikitra, zano miteny fa tsy afaka tsy avelako vita na inona ino, tsy avelako vita zavatra ratsy aminao zany izy. Sakanako i tsy ho tafiditra amin'ny tany fehezinao, sakanako i tsy ho tafiditra ozy izy ary baikoko izy hoe ny tany zay ny aviany ihany no tsy maintsy iverenana ary ihany izy no ataoko lafitsabatra. Andriamanitra mihitsy zany no miady e. Tena marina be nge voalazan'ny Baiboly hoe tamin'ny zanak'Israely tamin'izany fotoana izany hoe oka angina ianareo, mangina ianareo fa Jehovah no hiady ho anareo, Jehovah no hiady ho anareo. Ary zany no teny tian'Andriamanitra mafisina amintsika noho Jesosy Kristy efa velona ato anatintsika, natao andresy isika. Dia nao ianao no nitranga tsy niandrelaAndriamanitra faraky voalaza amin'ny difa dia eo amin'ny telopolo ary tamin'ny alina io dia avy lay injelin'i Jehovah ka namely olona dimy arivo amin'ny valo alina sy ray hetsy tao atobon'ny Asiriana ary nomaraina koa vo ny fo olona dia hita fa indreo efa maty avokoa ireo. Andiny fahena amin'ny telopolo dia nianky Sankeriba mpanjakan'ny Asiria ka lasa nody ary nitoetra taniny ve ary raha niankoka tao an-tranony nisoroka Andriamanina izy dia nasiny Adrameleka sy Sarezera zanalahy ny sabatra izy ary dia afaka nandositra nankany amin'ny tany Ararata izy miralahy. Ny aliny io ihany dia naniraka anjely mpandringana, anjely mpamono olon'Andriamanitra mba andringana ny miaramila ny Sankeriba rehetra, miaramila ny Asiriana tao amin'ny tompy izay nitoerana. Dia be dehibe ny maty e, dimy arivo amin'ny valo alina sy ray hetsy ny ray ringana ny ray maty. Tsy hoe nampiasa sabatry Ezekia na hoe nampiasa fitaovana Ezekia fa Andriamanitra mihitsy no nitrantsehatra dia nasehon'Andriamanitra hoe zaho no miady ho anao, zaho no mampandresy anao, zaho no mitahanao, zaho no mampahomby ny fiainanao. Ary Sankeriba ankoatran'izany le mpanjakan'ny Asiria le be vava le miseho azy hoe mahery indrindra teto ambonin'ny tany nasain'Andriamanitra no tany amin'ny tranony izy, tany amin'ny tanany eviny. Dia rehefa tokantany dia niakoka teo amin'ilay Andriamaniny ka rehefa niakoka teo zahavadozy tonga teo amin'ny ozina fa nyzanany roa lahy ihany no namonina faty azy tamin'ny alala sabatra. Zany zavatra nitranga ka androany zany
de mana mafy aminareo amin'ny alalan'ny sofeta lavitra izao ao. Raha tena olon'Andriamanitra anao, raha tena kristianina anao, raha tena efa manana Jesosy anao, dia hoy aho hoe amam-panompon'Andriamanitra, omen'Andriamanitra anao anioany ny fandresena, ny fitahiana lehibe ary ny fombiazana amin'izay atao. Ary tsy ny ihany fa ho tsapanao mivaingana eo amin'ny fiainanao any izany amin'ity taona izay diavintsika ity. Fanazavana kely an, eno tsara, tsy inona tao resy mihitsy ianao na manahoana sy manahoana ny olana sy ny ady atrehana, na olana sy ady mora kely io, na olana sy ady faran'izay tena hoe mangotrakotraka io. Tsy inona tao horesy anao fa natao andresy, natao andresy, natao andresy mandrakariva. Zay ny voasoratra, zay ny voalazany baiboly, zay no marina. Ary eto dia manamafa, zay voasoratra tompoko, dia voasoratra. Ary tsy azo fafana, natao andresanao ny baiboly, natao hotahinana ianao ny baiboly, natao ho amin'ny fombiazana ianao ho ny baiboly. Ny fantanina mipetraka nefa dia izao hoe ahoana ary no atao mba hatsapantsika amin'izay an'izany fandresena sy fitahiana ary fombiazana izany amaolon'Andriamanitra antsika? Ahoana no atao mba hatonga le tso-drano izay nataoko teo mba ho tanteraka tokoa eo fiainantsika rehetra? Ahoana no atao? Voalohany, takian'Andriamanitra ianao mba iny sy anaiky fa marina ny voalaza ny baiboly. Takian'Andriamanitra ianao mba iny sy anaiky fa marina ny voalaza ny baiboly. Ary takian'Andriamanitra ihany koa ianao mba iny sy anaiky fa fony mbola tsy arakory ianao dia efa nanomana anao izay tonga ao amin'i Jesosy ny nanomana ho anao ny fandresena, ny fitahiana ary ny fombiazana ny tompon'Andriamanitra. Mila mihiny sy manaiky an'izany ianao. Zao mantsy, raha ohatra ka tsy mihina anao, tsy manaiky anao, tsy mihiny izay voalaza amin'ny baiboly ianao, tsy resy lahatra ny amin'izay voalaza amin'ny baiboly ianao, tsy resy lahatra ny amin'izany tenambarako izany ianao, dia tsy misy zavatra azon'Andriamanitra atao. Zava-poana avokoa ny zavatra rehetra. Ary na dia ianao mivavaka amin'Andriamanitra io ary zava-poana io, tsy zavatra azonao antenaina amin'Andriamanitra ary tsy zavatra azon'Andriamanitra homenanao rehefa ny finoana no tsy misy ao aminao. Ary kristianina ihany ianao fa kristianina tsy ahita fandresena izany, kristianina tsy ahita fitahiana izany, kristianina tsy ahita fombiazana izany. Ahoana ny baiboly Hebreo toko faraika ambin'ny folo andininy fahaenina? Fa raha tsy amin'ny finoana dia tsy misy azo atao azahoana sitraka amin'Andriamanitra. Fa izay manatona an'Andriamanitra dia tsy maintsy mino fa misy izy, ary tsy maintsy mino fa mpahamaly soa izay mazoto mitady azy io Andriamanitra io. Izay izany voalohany, mila mino sy manaiky anao fa marina ny voalazan'ny baiboly ary marina izay teny nambarako taminao izay. Faharoa, miala amin'ny fahotana, miala amin'ireo zavatra ratsy izay niainanao hatramin'izay hatramin'izay. Tsy vitsy amin'ny kristianina nge no azo lazaina fa mbola manoty, mbola miaina amin'ny zavatra ratsy, miaina amin'ny zavatra tsaraka an'Andriamanitra. Izy mivavaka, izy manompo an'Andriamanitra fa le fiainana ratsy mbola iainany ihany. Ka miala amin'izany ianao, vato manakana an'Andriamanitra tsy trantsetro amin'ny fiainanao ny fiainana manota, ny fiainana miaina amin'ny fiainana ratsy. Esory ihany koa ny toetra ratsy, ny toepo ratsy, ny toetsaina ratsy. Tsy ho azavaina Tsipriany moa izany fa engany mba ny fanahy masina no hanazava aminao hoe tatahaky ny olona tokoa ny toetranao ratsy misy amin'izao fotoana izao, na toetranao ratsy na ny toeponao ratsy. Ary fanampin'izay dia mitaona anareo ao ho anareo izay fa tonga ao amin'i Jesosy. Esoro an-tranonao ireo zavatra ny devoly, esoro an-tranonao, esoro hiala an-tranonao toy ny hoe entana nangalarinao fahiny, fony mbola tsy nivavaka, fony ianao tsy mbola nanompo an'Andriamanitra dia nangalatra. Ary izany alatra izany dia mbola ao an-tranonao ankehitriny, nefa ianao fa mpino, ianao efa kristianina. Esoro eo izany fa mahatonga ozina, esoro eo izany fa mahatonga ny devoly tsy mety miala, esoro eo izany fa manakana an'Andriamanitra tsy asa eo amin'ny fiainanao. Ny sasany tamintsika ihany koa mety hoe nanompo sampy fahiny, mpamonjy an'ireny ladoany ireny. Io moa raha ny fampianarana baiboly no jereny dia efa vetivetana amin'Andriamanitra izany araka voalaza bokyny Deuteronomy toko fahavalo ambin'ny folo.
de misy tamin'ireny fitaovana ampiasainao tany amin'ireny fanompoana sampy ireny, zany hoe novidinao manokana ho amin'ny fanompoana sampy, ho amin'ny fanompoan'Andriamanitra tsisy, de efa najanonao le fanompoana sampy. Fa le fitaovana ampiasainao amin'izany mbola ao an-tranonao ao, toy ny hoe lamba hoany, toy ny hoe vilina, bokale. Aza apetraka ao an-tranonao tsony zany, tsy novidianao ho an'Andriamanitra io fa novidianao ho an'ny devoly. Ka maninona no apetraka ao an-tranonao? Tsy magaga raha ohatra ka kristianina ianao fa tsy mahita fandresena, tsy mahita fitahiana, tsy mahita fahombiazana. Ka hoy aho, esory eo zany tompoko, na zavatra hitanao mbola tsara ry, esory eo, fa tsy mahafaty antoko anao zany, tsy mahafaty antoko anao zany, satria zany lalana hitan'Andriamanitra fa mety mba hafan'Andriamanitra mitanao. Tsy ovakina moa voalaza amin'ny baiboly fa lavabe, fa ao amin'ny Josua toko fafito ange tantarain'ny baiboly fa resy tanteraka ny zanak' Israely zay notarian'ny Josua tamin'izany fotoany zany. De nalahelo be Josua, mitaraina tamin'Andriamanitra izy, de voatery nohazavain'Andriamanitra tamin'ny Ezekia ny antony natonga azy ireo resy. Hoy Andriamanitra hoe, satria nitahiry zavatra nandrarako anareo, tsy hotehirizinareo ianareo, ary tonga hozona ho anareo iny zavatra notehirizinareo ao an-tranonareo iny. Ka raha tsy esorinareo hiala ao an-tranonareo zany zavatra any, de tsy araka aminareo ntsony aho, hoy Andriamanitra, tsy ombanareo ntsony aho. Asafady, tsy araka aminareo, tsy ombanareo ntsony aho. Esorina alovany zavatra ratsy nangalarinareo, zavatra ratsy izy zay nandrarako anareo. Zay le tantara amin'ny Josua toko fafito. Ary zay no tian'Andriamanitra hiainanao ankehitriny raha tianao nahita fandresena, fitahina, fahombiazana amin'ity androandroany ity sy amin'ity taona zay diavintsika ity. Fanampin'izany manana faharetana, tena manana faharetana ianao, miandry ny fahatanteran'ny valimbavaka, miandry ny fahatanteran'ny teny fikasan'ny baiboly. Eo matetika no ipetrahan'ny problema eo fiaina kristiana maro, tsy manana faharetana ny olona. Ny satriny eo ihany de mamonjy azy Andriamanitra, na teneko ihany koa nge mba manisy magetahita hoe eo ihany dia ho tonga ny vaholana, tonga famonjena, tonga fitahina, tonga ny fahombiazana avy any an-danitra ataon'Andriamanitra amiko e. Fa za fotsy mahafantatra hoe Andriamanitra manana fotoana, faly eo ry fataon'androany le izy, ary miandry an'izany a, kanefa moa raha rapitso vo ataony de misaotra azy a, raha amin'ny herinandro misaotra azy a. Ary reo zay mahatonga amin'ny baiboly mampianatra Hebreo toko fafolo andiny fa enina amby telopolo mampianatra izy hoe kody tokony anana faharetana ianareo, miandry ny teny, fahatantarany teny fikasan'Andriamanitra. Rehefa vitanareo ny sitrapon'Andriamanitra, mila manana faharetantsika, ka manana faharetana tompoko. Ianao ke tsy avelan'Andriamanitra ho rery zany, fa fantany tokony atao, fantany tokony atao, malala tokony ataony izy, satria Andriamanitra tsy to, Andriamanitra ivavahanao, Andriamanitra tomponao. Ary esoro tsainao fanampin'izany ny eritreritra hoe ianao de avelan'ny rery tokoa, ianao de afontoko tsia, tsy rery ianao, tsy mafoy ianao io Andriamanitra io, no Jesosy Kristy ny faminanina nampitodianany Isaia mpaminany mazava be, Isaia toko fasivy amby fapolo andiny fadimy ambe folo faina ambe folo zao ny teny, moa mety manadiny zany aminao ny vany vehivavy ka tsy amindra fo amy zanakny nalokony kibony. Eny, mety manadiny ihany izy, fa izao hoy Andriamanitra, tsy manadino anao, efa vita tompoka vatsy eo an-tanako ianao, sarobidy amiko anao, oloko ianao. Tsy manadiny ny tompo e, fa volombelona zany efa tsy ary voatantara eto moa zany ndretraetra izany, fa fony fotoanatsika. Ka ho famaranako ny afatra de zao, nentina taminao androany zany afatra izany, satria tonga ny fotoana, de ny fotoanan'ilay Andriamanitra tsy to rainy Jesosy Kristy, tonga ny fotoana anomezana fandresena, anomezana fitahina, anomezana fahombiazana anao zay mpino kristianina, zay efa nandray an' Jesosy, zay efa manana an' Jesosy. Tonga ny fotoana ho ia, ka dia foanao anatin'ny sainao, misalasalana ny fororona saina, tonga de minoinao, tonga de manekianao, ivavako anao mantsiary vaveo. Ary fanampin'izay a, tsara ianao mandre toroteny tako zao reny renesinao zao, ary raha mety aminao izy de tongavy ianao mamonjy fotoam-pivavahana ataonay fiangonana Refi Androndra Kely. Za tena mamiantoka fa ny tenin'Andriamanitra torenay ao, na ny fotoam-pivavahana zay atrehanao ao, de misy fanatrehan'Andriamanitra, misy fitahian'Andriamanitra, ary ho hamarinin'Andriamanitra amin'ny fiainanao, ho tanteran'Andriamanitra amin'ny fiainanao. Azay mahatonga amin'ny baiboly mampianatra hoe aza mafoy ny fiaramiangona tahaka fanao sasany. Raha te fandray ampy moa ianareo, io voasoratra io ny telefonina, io voasoratra io ny telefonina, ary ny fotoam-pivavahana zay anasako anareo, io voasoratra io ihany koa fandaram-potoana. Misy fidirany ny efatra izay, amin'ny alahady amin'ny fito, amin'ny sivy, amin'ny raika ambin'ny folo, ary amin'ny ray ora sy sasany.
Zay zany tompoko fa hivavaka anareo avy hatrany a. Amin'ny anaran'i Jesosy, tompany amindra fo, tompany amela heloka, ary ny tompany anamarina zay teny sy tsodrano nataoko anareo zay. Anamarina zay toriteny nataoko anareo zay. Ka dia aondreny lohanao ary apetrao amin'ny fonao ny tanana. Raha afaka mandohalika moa ianao tena mandoli mihitsy, tena mandoli tompoko. Fa hiaseto ny herin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny vavaka zay ataony mpanompon'Andriamanitra hivavakatsika. Tompo, misaotranao aho fa lehibe tena lehibe ny fahasoavanao. Ianao no Andriamanitra hivavahanay, tomponay, iankinanay. Ary zahay kosa olonao, efa natsanganao olonao no Jesosy Kristy. Ko dia miantso anao zahay ankehitriny, miantso anao Andriamanitra hivavahanay, mamindra fo aminay rehetra ianao. Ary araka ny teny sy ny tondrana atao mpanomponao teo, araka ny afatra nampitondrainao mpanomponao teo, ataovy mandresy zay amin'ity androany ity, ary amin'ity taona ray manontolo ity. Taio ary eto amin'ny fombiazana. Ary ny marary rehetra kosa androany tsy traniko amin'ny anaran'i Jesosy, mandidy ny fanamafarofy a, fanampitondra aretina, miala amin'ny tenany olona amin'ny anaran'i Jesosy, sy traniko amin'ny anaran'i Jesosy ny marary rehetra, esoriko amin'ny tenany olona ny herin'ny aretina. Tompon'Andriamanitra, tsara ianao, mpanao tsara ianao, ary mpamonjy tokoa. Midera ny aja raha voninahitra ho anao irery ihany, anio ampitso ary mandrakizay amin'ny anaran'i Jesosy. Misaotra Tompo. Amen. Zay zany tompoko ny afatra nentina ho anareo androany, ka dia mirary ny fahatantaran'ny teny sy tsodrano zay nataoko anareo teo, ary mirary ilay afatra nampitenin'Andriamanitra teo ho tanteraka aminareo tompoko. Veloma tompoko. Eo afaka va ianao? Eo afaka va ianao? Fandaharana iarahana amin'ny fiangonana Refi, Androndrakely.